Magnano mbola tsara atsika jiaby. Assalamo alaikum wa rahmatullah. Salut salut. Andra maromaro, tsy ataoko maro fa andra vitsivitsy, zokibe tsy teo bon maro ny tamba. Tsy problème zegny. Fa hivolagna an-draha zah tamy raha nandalondalo regny. Atomboko amy lafiny nasionaly le raha. Antsika mahita amizao fotoagna zao fa tortinan'Ongavato reto fanjakagna reto tapa-dalan-kaleha. Tortinan'Ongavato za reto fitondragna reto tapa-dalan-kaleha fôtony lany clé. Any ka ny zana-bahoaka karaha antsika natao hiaro ny tanindrazana sy hiaro vahoaka no force ampiasaindreo. Fa ny mampalahelo reto zana-bahoaka reto tsy mety tonga saina. Rahalahinao, havanao, gasy karaha anao anie hagnirahan-dreto tsy mataho-tody reto anareo, ô sambôra, ô tifira, ô zegny hoe ry armée sasany zegny magnano izy volagniko zegny, indrindra fa ny gendarme, tongava saigny zalah. Zana-bahoaka nareo ary himpody zana-bahoaka. Eto za tsy menace fa za fo mampatsiaro. Tsy tragnon'i jery wala tsy lapan'ny fagnahy fa za fo mampitodika anareo afara. Ny mandrakizay tsisy volagniko matetika eto raha zegny fa ny farany fo misy. Anao koa nisy ny mandrakizay anao zay volagny fa anao fa losa kiama. Fa hoe agnabony tany ke anao mandrakizay tsary nisy. Ny tiako volagnina aminareo gendarme, basy raha ataonareo. Aza resaka un milliard hozy izy hiran'i rahalahy Rakiki zay no andeha hamono anareo, gasy karaha anareo, andeha hanamboara anareo gasy karaha anareo, nefa ireto mpitondra arovanareo reto anie mandafo tanindrazana anareo, mandrava tanin'ny havanareo, mandrava lova zay nazonareo tamin'ny dadilahy dadivavy zamalahy zamavavy taloha tagny angovavy zegny niany anareo kadalen'olo miliara pesôsy goroso de magnano anareo fa nareo matanjaka non nareo tsy matanjaka. Fitaovagna tagnanareo nareo magnano nareo matanjaka fa magnanaova karaha vahoaka baka, vahoaka anie tagnam-polo e, ataova tagnam-polo baka nareo zahako mahavita raha. Karaha zegny le olobe nareo magniraka anareo reo officieux généraux tsy haiko aby reo, reo ne tsisy raha vitandreo e, magnino reo tsy mitsangagna miaraka aminareo fa anareo ndreo irahindreo, eritrereto a, vadika vady aman-janaka anareo, fianakaviagnanareo. Mony mipetraka eny agnivon'ny mpiara-belona, eny agnivon'ny vahoaka, eny amin'ny peuple. Mba nidinihanareo ry rahalahy ry anabavy isany ao amin'ny gendarme, raha ataonareo amin'ny rahalahy havagna gasy karaha antsika io koa ny valiny hava havandreo io amin'ny havanareo an-tanàna ao, matanjaka ve nareo? Apetrako aminareo fagnontaniagna, apetraminareo tompony fagnontaniagna. Ireo mpagniraka anareo neo anie voky vôla, mamono vôla fa anareo mamono execution de voatery magnano raha tsy fatao. Raha nataonareo tamin'ny latsinainy, tamin'ny tinainy maraindraigny tamin'ny rahalahiko Rakotobe, nanjary raharaha nasionaly le raha, nanjary raharaha internasionaly le raha. Fôtony nagnino? Maro bôka ny volagna hadalagna anazy, non, tsy hadalagna anazy fa fitiavana mba te hiadagna, fitiavana mba hiaigna amy marigny, fitiavany hijoro hagnaboaka ny heviny. Salut antsika jiaby, salut Nancy. Hevitrinazy naboakany ny tao amany anareo fa io tsy nitaogno anareo andeha hamaky lapan'ny tanàna wala andeha hamaky magasin non, ampiboaka hevitry hoe tsy rariny, tsy aminazy raha ataon'ny fitondragna azy io. Za boka fa tsy tia mampiasa mot fanjakagna io fôtony mot fanjakagna io mahabe loha mahafoagna reto mpitondra reto fôtony mot fanjakagna io ne mpanjaka tompony io fa tsy fitondragna. Ireo anie napetraka antsika vahoaka io fa reo tsy natao hitondra eo mandrakizay ka hifandimby zanaka aman-jafindroa non donc le mot fanjakagna tsy haindreo dejà mampiasa izy. Reo boko mivolagna fa reo cerveau reo mahay raha, anareo tsy mahay raha fitondragna, bado amin'olo mitondra anareo voalohany jusque aminareo madinidinika, matetika ambarako eto raha zegny, aza kadanen'olo amy fitiavantegna resaka pesos. Io anie anareo ndre misy fitaovana, vahoaka anie koa hitroatra tsy ho voatananareo, maro ny teo zay natanjaka nagnaia farany. Anareo koa baka matanjaka ry mpitondra isany. Ambilà vahoaka ny hevitra. Agnatin'ny constitution anie zegny. Zandry Rakotobe anie izy tsy nitondra meso be wala filtre wala vato fa izy nandeha nanohy hevitra hoe tsy ekegna ary marigny tsy ekegna le fanaovana roa force resaka PDS ty aminay avaratra agny. Nagnino tsy nataonareo karaha io Antananarivo? Antananarivo anie nisy ôlaôla entre Arilala ndraiky Tojo, nagnino tsy ni-supprimer-nareo hoe bon aleo PDS apetraka, fa nagnino natao aminay avaratra agny? Fôtony zay agny nino? Zay tsy kanosa fa zay misy cerveau. Aza atao karaha zegny olo. Samboriko volagna ingahy Richard Ravalomanana, ata manohana izy général fa tsy tiako parce que tsy honneur anazy zegny général zegny fa raha namiagna izy gratuit. Olo nandeha l'école de guerre, olo nagnano formation de guerre. Haiko atao hoe manamboninahitra fa Richard Ravalomanana anie mba ino ma école nationale de guerre nataony? Ino école internationale de guerre nataony? Izy nagnano grève, namono olo, nitifitry olo, nandratra olo, zegny ny nataony fa izy tsisy raha nataony. Aleoko lavitra mahita reo généraux sasany reo mba nandeha formation à l'étranger, nandeha formation de guerre, fa izy mba ino formation de guerre nataony? Niany izy retraité, napetraka am place eo, magnano izy fa izy général farany agnabo, non. Mbola misy ray aman-dreny maro mbola velogno généraux plus que anao. Reo tsy magnano toetry fagnahy karaha anao Richard Ravalomanana. Reo niasa niaraka tamin'ny fitondragna maro nifandimby fa reo tsy nagnano toe-tsaigny karaha anao. Valiako amizay volagna aminao mijiaby zegny. Anao boka nivolagna hoe. Zandry Rakotobe to anao mamono katy anao no tegna mamo parce que anao mamono vola Richard Ravalomanana aleoko lavitra za mamono katy fa za mandinika zahay jiaby zanak'avaratra agny olo jiaby jusque Toliara mihinan-katy reo koa mamo reo tsy nandinika wala tsy nagnano jery ara-dalàgna karaha io fa anareo mamono vola ndraiky mamono fahefagna amy fitondran'olo aroe mandidy manapaka mikomandy anareo Ravatomanga Rajoelina mamono vola anareo général Richard Ravalomanana miala tsiny na tianao zay na tsy tianao. Anareo jiaby am gouvernement ao députin aby reo, tsy haiko sénateur aby reo, mamono vola anareo. Hum. Anareo koa tsy mamono vola, za teto anie nagnapetraka fagnontaniagna mon général e. Firy amindreo ministre agnatin'ny gouvernement nareo reo nandika lalàgna? Ary tegna nandika lalàgna. Sakinareo samborigny? Sakinareo atao garde à vue? Ameko telo anao. Masakia anao mifamatra mivolagna fa tsy nahita zegny. Ameko telo anao agnatin'ireo fitondragna ndraiky mpiara-dia aminareo reo. Lanto Rakotomanga, nandeha io, nifaragna io resaka vola baoritra, nandeha io, nifaragna io resaka palissandre natratraragna izy taloatra. Zany ve no managna ara-dalàgna aminao Richard Ravalomanana? Araiky zay. Faharoe, hitam-poko hitan-tany, hitan'i Madagasikara iray manontolo. Tatitaty boka zalahy igny tsy regny. Asa donc nangala olon-draha izy igny. Naivo kely. Normal am tant que anao général ve? Menace nataony tam président ny fokontany ny Agnalamahisy tam PA zay taminazy? Aia le dossier? Aia lalàgna magnegna izy io io? Nisy? Ara-dalàgna ve zany? Mon général Richard Ravalomanana. Fahatelo farany, ameko anao fahatelo farany, tegna grave ary mbola grave ary tsy sakinareo volagnina, agnatin'ny lalàgna ve mba boaza kony, ampizava vahoaka kony. Lalàgna ino magnamela raha ataon'i Mamy Ravatomanga eraka ny faritra avaratra io? Mandrava tanin'olo, mandravogna tragnon'olo, magnondragna harem-pirenena aminay avaratra agny. Hitam-poko hitam-pirenena ary hitan'izao tontolo izao. Fagnata- fagnaragnan-dalàgna ve zany? Mitady valiny baka aminao za Richard Ravalomanana. Sakinareo manambotry reo olona zay, mbola telo zay fa tsy henoko volagniko. Koa tianao ampiako fa efatra ny ampiako. Fagnaragna-dalàgna nisy suite-ny. Agnanaovanareo fa adala le vahoaka. Bolonga am volamena. Agnaty bureau ny ministère ny mine. De tsy hita fa nivadiky gui vy. Zay ve lalàgna? Mifehy lalàgna nareo zay? Ny aparan'izay tsy volagniny. Richard Ravalomanana ô! Aza mitsamboky impiry zoky lahy. Aleonao tsambikiny zavatra igny tany tsambikinanao ndraiky tany asianao vitinao, eo anao vao mitsambikiny fa aza mitsambikiny mpi an! Ataoko ty fa olobe amy sénat ao anao, haiko anao namaky constitution mba vaky aminay kony, alevo amy tagnanao karaha ty article dix agnatin'ny constitution. Ambilà malalaka ny vahoaka aneho ny fanehoan-keviny. Liberté du peuple, liberté d'expression, sy ny sisa sy ny sisa tsy ho volaniko eto. Ny any anao, tellement anao mamono vola, jamba anao fa tsy mahita fandafosana tanindrazana ataonareo jiaby eo io. Agnatin'ny lalàgna ny mandafo tanindrazana. Na avy aminareo ao boka zao i Totolala, Madame Lalatiana. Hitandregny koa boka tsika zao, ino koa raha ndeha wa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  an'ity madamo ty. Io boka tsy io boka tsisy raha eny. Ninazy wawawa blablabla fo tsaboran'ny mosipan'i Majunga hozy aminareo. Izy atao nagnampy voiture ma tsoaa mamoaka setroko izy bôkeo sioo. Ya, nahazo place bôka izy io. Nefa teo vava be, za tsy mila place, za tsy nangataka place. Nagnino anao zao nahazo place nanginy tsoy, encore voatsoa. Madame Lalatiana. Ao anao zao, na avy amy Sénat bôka. Zay anefa za mihitsy en personne fa nangataka teto. Débat ndraiky Rajoelina. Tsy sakinareo namaly. Nangataka débat za ndraiky Ntsay Christian. Tsy sakinareo namaly. Nangataka débat za. Ndraiky Mamy Ravatomanga, tsy sakinareo namaly. Mbola nampiako koa agnabo ndre reo efatra mirahalahy reo ataonareo miaraka aminakahy eo, zay journaliste tadiavindreo ndesa io, za pare, tsy sakinareo namaly. Hum. Ndraiky igny zandriko rahalahy Joachim nivolagna hoe. Sakinay mangataka debat aminareo. Zay radio television tianareo idirana. Bokeo zay journaliste tianareo indesina. Eto zay mirahalahy mitandregna anareo. Maregny baka zay eto ry vahoaka tsiotsio mandeha fa hoe Lalatiana atao solontegnandreo jiaby. Ooh! Ambarà tsiniky Lalatiana. Alohan'ny izy andeha hagnano debat ndraiky zehe surtout ndraiky za. Asaivo vakiny ndraiky mandeha lalagna mifehy ny serasera. Ex ministre ny communication izy, dejà sy tamin'ny ministre communication namono tanteraka ny asa fanaovana gazety. Miala tsiny aminao Lalatiana. Anao namono tanteraka ny asa fanaovana gazety teto Madagascar. Nefa nanao mpagnano gazety voalohany ary tegna nijaly tamin'ny nagniagnan'i Rajoelina anao. Niany anao misolelaka sady aminao no migiaka. Adignanao lalàgna mifehy mpagnano gazety. Poretinao karaha mipetriky tsaomatsiko igny lalàgna mifehy mpagnano gazety. Zegny anareo mivola fa nareo magnara-dalàgna. Miala tsiny, miala fondro aminareo mpitondra fa anareo koa nisy mpitondra dans le monde entier tsy magnara-dalàgna. Indramiko volagna rahalahy araiky nivolagna tamin'i Macron hoe on n'a jamais vu un président nul comme vous. Ataoko teny gasy, ho hain'ireo namagna rahalahy anabavy ambanivolo, tsy za magnambany reo, tsy ary nahita mpitondra za ta Madagascar teto nul hoe bado karaha reto mpitondra reto, vraiment reo bado, noir ndreo mivadiky blanc, blanc io bôko avadikindreo orange, donc raha jiaby mila avadikindreo orange, ndray raha fa hitam-poko hitam-pirenena hitan'ny vahoaka peuple hoe nataondreo raha ty non, iny tsy maintsy mivadika orange fo. Mandeha agnatin'ny réseaux sociaux agny miparitaka, tsy vao indraiky indroa intelo inefatra anie raha karaha regny ataon'ny ministre ny deménagement territoire e! Naina Ratsitohaina e! Même izy tamy la mairie tao mbola izy maire Antananarivo efa nisy maro magouille nataony tao, zegny ve ny magnara-dalàgna aminareo? Olo baka magnano magouille droite andeha amiagna place à gauche. Zay boka fitondragna anareo. Ino agnarany amizay? Fitiavan-tegna. Fôtony akamakama. Nagnino tsy sakinareo volagniny volagniko? Masakia nareo koa mivola koa nareo vraiment magnara-dalàgna. Raharaha ny 50 milliards ny cnaps. Raharaha ny 25 milliards ny cnaps. Raharaha ny DG ny cnaps nilefa vola tsy haiko firy milliards. Cnaps anie tsy banky. Bankim-bahoaka io fa tsy bankinareo. Anareo vola oa tsy magnara-dalàna. Mba ambara za mba ino lalàgna narehanareo. Fôtony nareo mitory fa zay zao eto, zay zao mitondra. Safia zay aminareo raha jiaby malalaka. Zay raha tianareo atao, alafonareo tanindrazagna, robatinareo tanànan'olo, idiranareo en force fanagnanan'olo, zegny ny hoe lalàgna. Zandry rahalahy, Rakotobe, aneho ny fahitany fitondragna fa tsy manjary, andeha samborinareo, non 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 non, andeha hihetsika ty. Magnara-dalàgna ve nareo nitifitry mason'ny zanakan'olo tamin'ny lycée polytechnique ta université polytechnique ny Ambodivorona? Zanakan'olo rangony nateraka ny reniny ndraiky babany jusque reo nahabe zanakandreo na avy amin'ny farantampony amin'ny fampianarana gila farany zany ve fagnara-dalàgna tifitry mpianatra? Agnatin'ny lalàgnan'ny fampianaragna anie tsy azonareo tafi-bahoaka na zandary na polisy na azovy ke hoe mitondra arme miditra agnaty lakoron'ny fampianaragna. Na ino tifirinareo zandry, ny gilenareo fiaignana anazy. Fôtony zanakanareo mianatra andafy. Diplôme carton hely boribory koa iny mba nazin'ny zanakanareo natao publication à la une. On s'en fout, zay ty ne nianatra tandafy. Maro diplôme nazonay tandafy. Misy agnabongabony nazon'ny zanakanareo fa zay tsy mirehareha. Zay tsy magnano goaka mitiligna agnabo kay agnabo ary magnena hoe ah tratranay malandy. Non! Diplôme andeha handrava tany, andeha handafy tanindrazana, zegny donc ny andeha agnanaovanareo izy rehareha. Miala tsiny miala fondro e. Mitodika aminareo vahoaka malagasy za, gasy karaha za. Atsika tsy kanosa. Abôkô tsika tseniky resy. Abôkô tsisy olo resy tsika tsy miady. Atsika tsy miady. Atsika mitaky ny marigny. Ampiara lalàgna. Fa reo koa fa tsy mahay lalàgna, aleo tsika hagnano lalàgna koa. Maro bôka nareo mivolagna hoe ah nareo agny fo wawawa nino. Zay koa tsy teto anareo tantanàna ao tsisy raha regninareo. Fôtony ino? Déjà radio ampitandrignesindreo anareo mavandy. Journaliste jiaby ankamaroany avahako tsara, journaliste jiaby ankamaroany am tvm rnm fa voafelaka ny pesos tsy masaky magnaboaka ny marigny ary tsy masaky mivolagna ny marigny. Araka ny hiran'i zokilahy sareraka magnano salut nao za zokilahy courage fo fa tsy ohatr'izay ky ny ambesanareo. Aza magnano karaha le madamo dongadonga ozy izy ka voafelaka ny sosy ka voatelina avy ny marina sy misy tamzegny. Misy madamo dongadonga zay boka za tsy hanonona agnarana anazy tam fitondrany Ratsiraka, ah io zay tam misy Ratsiraka izy io, izy mipody baka izy avy amin'ny rnm ah anao mivolagna aty mandry rano, tsisy rano mandry, ke karaha zegny reto zandry tafara reto hoe matin'ny pesôsy ao am tvm ndraiky rnm ao tsy masaky magnaboaka ny marigny. Ny marigna aboakany eto mbola fa marandreo koa non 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 aza lafo mitsangagna vahoaka fa efa mifôha vahoaka. Fa nifôha vahoaka ke anareo vola ah zay re fitiavanay anareo. Akanga maro tsy vakin'amboa, mitabe tsy lanin'ny mamba, zegny mitambatra vato, union fait la force. Zegny raha ambarako anareo matetiky ry vahoaka malagasy. Zahavanareo zio mpitondra fanjakagna, Mahafinaritra anareo ve mahazo vahoakan'i Vatomandry, renin'olo, vadin'olo ndraiky latsaka ranomaso ampanaovana interview hoe milefa agnaty ala reo, mipetraka agnaty ala reo. Ningiagna an-tanàna fanagnana andreo noho ny ino? Herim-pamoretagna ataonareo. Anareo zao mivola fa tsy amin'ny lalàgna, tsy rariny ny ataon'ireny vahoakan'ny Vatomandry regny. Anao boka solombavan'ny fitondragna Richard Ravalomanana, valia boka, tsy rariny ve? Vatomandry, Tulear, Tamatave, Diego, Majunga, adala tsisy jery le vahoaka fa mi-grève, fa misaoty, de anao masaky mivolagna fa hoe atsy amin'ny lalàgna. Fa mibaribary eo mahavavy eo canon cinquantaine. N'ino tsy asekenareo misava conteneur io. Misy 40 pieds io, misy 20 pieds io. Plein chrome agnatiny. Na ino tsy sakinareo vahagna biafy. Fôtony ino? Fitiavan-tegnanareo. Fa voa pesos jiaby am paosinareo mangigny tsy mahasaky mivola. Salut Zandrasio. Tsy sakinareo. Bonjour Rasio. Fa zigny koa za ny tompony camion igny. Ndray camion naka raiky fo nitondra conteneur ke tsy mibiafy. Ah. Régiment raiky baka Diego na régiment raiky baka tsy haiko aia na ajosonareo teo ah mpiafa camion nao. Fa 50 magnano hoe 20 magnano hoe camion conteneur conteneur andeha vohemar hatraka am port. Lalàgna ve zegny Andriamatoa Richard Ravalomanana ô? Lalàgna ve zany ry zareo ao am Bianco? Pax Amofin? Miala tsiny. Aiza ny IGE, inspecteur général d'Etat, ino tsy savanareo io conteneur io? Fotony ny an'i Marc, ny an'i Mamy Ravatomanga. Mpanjaka anareo, mpagnandevo anareo, de tsy zakinareo ny vola. Raha tsy hainareo anie, matoa zay masaky ny vola fa chrome agnatin'io camion io, agnatin'io conteneur io. Gasy karaha zay reo chauffeur reo. Ary gasy karaha zay entana nanondranana rojo io tatsimotsimo teo. Malagasy tsy kanosa fa mbola avy no mbola ho avy ilay maraina hoy izy izy hiran'i Zoky Larosy. Ya. Tsy ara-dalàgna na tianareo na tsy tianareo fagnapitranareo PDS aminay Diego. Ary zao raha misy ambarako anareo vahoakan'i Diego, vahoaka malagasy eran'izao tontolo izao, ao amin'ny hotel de ville-nay Diego. Poretigny, forcegna, menacegna mpiasan'ny la mairie mandeha miasa. Koa tsy zegny, huit, la porte. Zegny raha misy amin'ny la mairie-n'i Diego tsika mivolagna azy io. Zegny tsy avy miasa, ary zegny mangalangala sary eo mivolagna, huit, la porte. Zegny raha mahavoa vao mpiasan'ny la commune amin'ny urbaine ny Antsiranana tsika mivolagna azy io. Zegny anareo magnara-dalàgna. Amy secret même temps tsy mahazo mi-grève mpiasa. Ha! Za tsy ary nahita. Syndicat fody vava, za tsy ary nahita. Incroyable! De zegny anareo mivolagna fa mitsinjo hampandroso Madagasikara, handroso amin'ny halatra, handroso amin'ny fandafosagna tanindrazana. Mbola saky hifamatra nareo ministre ny aménagement territoire raha jiaby naboaka any am facebook regny tany jiaby nalafonareo regny à 990 mille euros oh Aza badoigna zay. Zay teto anefa nagnambaranareo, bôkô mbola ampodiko aminareo. Anareo mamono vôla karaha Mbappé, Messi, Neymar, regny olo mamono vôla karaha nareo. Fa vahoaka tsy azonareo amizegny. Tsy ny an'ny moaly ny nanan'ny vahoakan'i Madagascar ny faritra avaratra katy monsieur Richard Ravalomanana za ty agnisany mba nina io fa za tsy ary namo ary mankato fihinanagna io za matoa ny helipatrana magnerigna ny nosy katy dikan'izegny Tsy adala ny ologno mihina katy. Fa anareo mamono vola no no adala. Parce que nareo mamono vola. Potehinareo fanabeazagna, potehinareo sosialim-bahoaka, potehinareo tanindrazagna, alafonareo ny tanànan'olo. Zegny no atao hoe mamono vola. Karaha Mbappé, Messi, Neymar oza. Cinéma, Charlot. Manjary mofo maiky, tsy lany koa tsy am rano teteziny club jiaby. Club jiaby monde entier titezigny, niany PSG no omaly, Barcelone dimy afak'omaly, Miami Sporting jaune araiky igny nandeha amy Real Madrid agny, an! Basy karaha zegny ataonareo, anareo zao ne mofo maiky tsy laniko tsy amy rano e. Ary tsy magnara-dalàgna. Hainao tsendriky Monsieur Richard Ravalomanana philosophie ny rasta. Aminareo boka olo koa magnano rasta. Oh Jamala. Za misy io. Aleoko lavitry manangana mamelogno Bob Marley ho président ny république ny Madagascar tsy karaha Nirina Rajoelina. Manam-pahaizagna io. Rasta izy io, misesitry fa manam-pahaizana. Un philosophe tsao tsy hainao Richard Ravalomanana. Ampianariko anao tsao tsy hainao tantaran'i Marley. Tsy hoe ke izy rasta na izy misesitry ka hoe mamo, anareo ny mamo fa tsy ireo. Tsy diso tetiky zandry igny Rakotobe fa anareo Diego vava be. Anareo teto oh zay mila leader, zay mila mpitarika. Ein, nitsangana izy. Azovy aminareo nagnatogno izy. Salut PJ. Azovy aminareo nitsangana nagnatogno izy tary. Pourquoi nareo magnano vava be? Amiako bravo! Ary tohiza zandry Luc Hervé asasae agny. Ah zay tsisy leader. Un professeur nitarika anareo. Nareo nisy nasaky nitsanga. Nisamborigny izy fa firy andro niany? Deuxième jour niany. Anareo nisy nitsanga. Indrindra fa nareo managna zanaka mianatra amin'ny IST amin'ny polytechnique. Azovy aminareo nitsanga ray aman-dreny. Ny mampalahelo le mpianatra année blanche, tsisy mpampianatra. De mangigny ianareo. Zanakandreo anie mianatra ivelany. Neuf mois scolaire zanakandreo mianatra fa nareo zao mianto année blanche. Isan-taogno isan-taogno antsika mahefa université ny Madagascar rango nitondran'ity fitondragna ty potika ary potehigny. Baka ho bado, sao tsy hainareo vahoaka zay. Zegny reo fa magnara-dalàgna araka volagna ingahy Richard Ravalomanana. Mon colonel, koa tsy haiky nitarimigna donko 50 lasa 50 taogno lasa zay nahafaty ray aman-dreny un colonel Richard Ravalomanana, Richard Ratsimandrava, mbola lavilavitry place misy anao ahavitanao vitan'i Richard Ratsimandrava mon général, tsy honohono vitanao mihitsy raha vitan'ny zalahy igny, paix à son âme. Koa izy iny tsy nivonegna à Madagascar, za sur à Madagascar nandroso lavitry parce que izy nahay niaigny ndraiky vahoaka, izy nitsinjo fiarahamonina, izy nanakagna ny fokonolona, fa noho ny tsy fitiavanareo ny marigna nataon'olo nivoneny tsy mataho-tody izy. Vahoakan'i Diego, vahoakan'i Madagasikara mifohaza antsika mitsangana fa trop. Trop, trop ataon'olo aby reto. Magnavaratra fo za andeha Ambilobe. Miala tsiny miala fondro, mikoezy razagna anakahy za fa za tsy mikoezy olo. Mandohalika amy Zagnahary za fa tsy mandohalika amin'olo. Ambilobe ndraiky Madirovalo ampiranko. Ino raha iragnandreo? Misy fitondragna roe eo, ao ny fitondran-drazagna, ao ny fitondran'ireto mpitondra mandika lalàgna reto. Hivolagna le raiky mikasiky fitondran-drazagna amin'ny Ambilobe ao za. Mampalahelo, ary zegny zay misy ampanjaka, ary zay Ankarabe misy ampanjaka, or ampanjakanay mandafo tsy mahasaky mivolagna, fôtony voatefaka amy pesôsy, Antanimasigny jiaby ny Ambilobe voalafo. Koeza anao mpanjakan'i Ambilobe e! Adignanao fa Nosy Mitsio anie kigny e! Anao koa un vrai mpanjaka tokony tsaroanao zegny aligny matsagna ah Nosy Mitsio io anie kigny e! Ampasina tegny io anie kigny e tany fisaigna e! Non. Amendreo tefaka amy saosy anao ampe saosy, adignanao fa razambenao anie io e! Koa tsisy rô io anao tsy navoa mpanjaka, miala tsiny aminao tompoko ô! Kignin-drazagna anao zalahy ndeha lafonao ampidiranao mahamesy eto any non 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 anao boko vola fanao mpanjaka non miala tsiny za zanak'Ambilobe zafin'i Mantalia tsy marigny aminakahy zegny. Miala tsiny aminao. Ndeha za tokony hikoezy anao za tsy mikoezy anao. Parce que nampirotenao fady Ambilobe zalahy. Nampirotenao fady Ankarabe. Magnaratsy fatao amizay nareo. Dadilahy be nao nahatonga anao ho ampanjaka kozy be. Niananao mifody vava tampi-maso. Andeha atao agnaran'ny hotel. Fôtony, karaha ny misy vola Ambilobe io tompon'ny hôtel io, de mibaiko anao de mangina anao, ô! Miala tsiny aminao tompoko ô! Azonay vahoakan'i Ambilobe le magnadoso place maha mpanjaka anao e! Koa fa tsy leonao mitondra tanànanay e! Zonay agnatin'ny lalàgna amin'ny fanjakagna ny ampanjaka zegny fa tsy tany masinay ndeha potehinareo fady. Alahelon-drazagna, ozon-drazagna, kizembin-drazagna izy mahazo anareo Ambilobe jiaby eo, le manohagna miaraka amy fitondragna ty, voavidy pesos. Za tsary naharegny maro tany masigny hitako. Za tsary narenka hoe nandafo tignindreo reo koa tsy anareo. Miragna amin'ny ambario be baka. Tignin-drazagna anay nandeha nadoso amy rond point bazary. Zay ma mijery vatolahy mamany io la pissoir io, zay tsy mijery okony. Zay tsy hay nikiteraka fa nisy pissoir devant polisy tary ndraiky tribonaly. Zay fa nahita pissoir. Anao zao mandalo am rond point bazary mampalahelo. Tany misy kigny nanjary andrian'ny fandroaka am rond point eo. Mampalahelo. Maty amany mpandroaka eo fehintay mpandroaka ny tany misy kigny. Zegny anareo fitondragna magnara-dalàgna. Razagna n'olo diadiavinareo. Tignin'olo tsy asianareo fôtony. Ino raha nisy tanosy mihitsy io? Tamin'ny lundi baka koa natao totaly tamin'ny antsika varotra tagny, dimy olo samborindreo tsisy défaut, tsy nanota fady, wala tsy namaky tragno, wala tsy nangalatra, dimy olo samborindreo tamin'ny faritanin'i Diego. Mampalahelo. Zandry lahy Rakotobe ta Diego centre. Telo ta Nosy Mitsio. Zandry lahy Kamo, Asany, Mamodo, ex président fokontany Nosy Mitsio. Ireo telo lahy io agnatin'ny membre ny association miaro ny Nosy Mitsio. Plus joka misy ny samboriny Tambilobe. Oh! Ary za nikaiky nanontany olo Ambilobe ndraiky Nosy Mitsio. Baiko! Baka aminao mpanjaka naviansa obaoba nisy tao io. Andeha volagna koa nareo, ah mpanjaka tsy nagnano zegny, zay boka ataonareo. Nareo ndray fa tratra ambody ondry, mbola ah zay tsy nagnano zegny. Beko baka taminao, miala tsiny aminao ray aman-dreny, koiza amizay za eto. Ampidiana amin'ny razana anay Nosy Mitsio fa kininay io. Ampidiana amin'ny razana anay Ampasinantegny fa ny razana anay io. Anao koa aty andafy, ndao zahava an-tany hafa alafosa anao bôkô mahazo be saosy fa tsy fanagnan-drazana lafo zalahy. Ya! Akram Hassan Mahmoud, Reo telo io zanaka Nosy Mitsio miaro ny Nosy Mitsio nanangana association Nosy Mitsio miaro nosamboriny tamin'ny tineny. Ary ty comique fanamboarandreo izy. Gendarme roe baka Ambilobe. Gendarme roe baka Sirama. Gendarme roe baka Ambariobe. Reo lôso nosy mitsy. Reo navy tary ah nareo zay miaraka aminay e. Gaga vahoaka fa misy nino. Aleo fo fa nareo miaraka aminay. Nanonga lôso. Nandesina Ambariobe. Alerte tanàna raiky. Ah ndao arafa tsao ndraiky ho azon-draha agny havantsika e. Nare agny. Navy tary. Ah mon Dieu Seigneur Jésus Marie Joseph bande de grâce. Reo nosy mitsio mikaiky za zoky be fa navy teo koa nangala olo telo eh nosy ambario be agny. Azovy nandeha agny ah zandrintsika zegny hoe roso agny, za nikaiky zandry igny karakôry ma izao? Ah mba lany fagnahy zalahy zoky be eh, ha fa navy aminao agny ozy zahay, za tsy raha za tsy raha journaliste ny tvm na rnm ke tapenagna amy pesaosy fa navy aminakahy aty, ndre nareo tsy henoko navy ambario be message fa navy taminakahy. Ah, ato zalahy mba lany fagnahy fa zay io mbola amy CB eto, mbola amin'ny brigade Ambonara eto. Tsindrike ino tsara be raha ty fa za ndraiky ozy izy fa nagnontany renseigner reo zandary tsôta bôka tagny reo, reo zegny nivolagna fa ah nagniragna zay fa nefa teo fa tsy hainay n'ino agnamboaragna reo e, fa vita eo ninay, ah! Anao mandeha manambotry olo tsy taratasy aminao fa hoe andao samboara filany de anao mandeha. Tsy hainao aby n'ino antony? Non, tsy hay. Nagnontaniagna reo tsy ato amy rahalahy zandary reo, tsy haindreo zegny antony nagnamboaran'olo nandeha nalehandreo tagny. Incroyable! Zegny no atao hoe zandary taritin'ingahy Richard Ravalomanana, manambotry olo tsisy motif. Bravo! Ah hitako anao général, tsy bôry anao koa navy général marigny. Hum. Zay bako nagnatogno CB commandant de brigade, ah volagniny commandant koa za anie tsisy taratasy navy taminakahy teto, de za koa tsisy raha haiko hoe ino ma nagnamboaragna reo olo reto, ha zandary tsôta lahy tsy mahay ino nagnamboaragna reo olo telo reo, anao commandant de brigade tsy mahay agnontanian'ny havagna hoe nagnino ma reo io samboarigny nandesina aty. Magnino atsika mavandy zalah? Magnino anareo mavandy? Nembesagna ny omaly folakandra tsy narenesagna tohiny, tineny folakandra tsy narenesagna tohiny, talata maraindraigny natsaka, tsy hetsika andesina aia e, fa rô fo natsaka. Za amizay nikaiky zandry lahy raiky igny, karakôry volagny, ah zay io koa fa nitsaka koa fa mboka iko fô anao aia zay ety e, ok volagniko taminany, point d'interrogation amizay zao io hoe natsaka tamy talata maraindraigny andesigny andeha aia ma rô olombelogno regny e, andeha atao takalon'aigna koa, zegny raha nitadiaviny moasinareo. Hoe za mila lion'olo fa malaky fa hivadiky trombanakahy ty, de aleo nandeha nanambotry olo sans motif, karaha nataonareo nanambotry zandrilahy Rakotobe sans motif, olo maneho ny marigny agnatin'ny lalàgna article dix ny constitution, Richard Ravalomanagna sy ny forongony e! Miala tsiny ray aman-dreny, za fa nagname anao solution simple, mahaiza lakatody, hainao dikan'izegny? Hoy zay avaratra agny, mahaiza lakatody, anao koa fa navy an-tafiagna mipitraha alatsaha andrisa. Mataova kitambo karokaroa volaniko taminao mipetraha am vodiny kakazo am vodiny bonara nao mitandregny rnm na tvm nao. Mpanakorontana a Madagascar dia ny mpitondra. Aleo za vankorana. Anareo ny magnakorontana a Madagascar. Parce que nareo tortue nanongavato fa tsisy tanimboanareo eky anareo tale io. Kale. Vita eo nareo. Ny ambesa ndray poahany fo eky. Tsy ohatrizay eky ny ambesa. Zegny raha nisy tambilobe. Mampalahelo zalahy e. Amaragnako izy nisy ransa ôbaôba tam facebook tato. Ny omaly boka niboaka volagna hoe hagnano live miaraka ry zareo zanak'avaratra, non, zay tsy miditra am raha tsy tandry zahay, ainay pointure ny patalognonay, ainay pointure ny caleçon-nay. Rahalahy izy, havagna izy, namagna izy, zay tsy mivolagna zay tsy tia izy, non, tianay izy, zay tsy mivolagna zay nagnary izy, non, zay tsy nagnary izy. Fa mba apitraho fagnontaniagna aminareo, aminazy hoe nanarigny izy sa tsy nanarigny? Tsisy tsy nagnanatra izy zay he zanaka ny avaratra. Masake mifamatra izy. Izy tsy nitandregny zay. Bon, zay nangina. Tsy haiko koa anie anarinao koa fa tsy nitandregny anao ino raha ataonao izy. Ambilà baka izy. Anao za mitana io fa may raha ty e! Ah mbola tanàna oh non oh! Môtro io may! Mbola tanàna fa bon ambilà izy mitana. Lera izy magnano volagna vazaha oy! Io izy mahay hoe ay may marigny raha ty. Ke zay tsy miditra amin'igny. Zay ndraiky tsy magnary izy ne. Ilaina izy parce que izy nama. Namana izy parce que tanàna araiky. Fa anao koa fa nandika lalàgna, non babenao tômpiny parce que anao anie nandika lalàgna. Natao adala, natao very jery, natao foagna zay jiaby zokiny teto nagnanatra izy. Nagnano voatsirokina taby babalahy, nagnary tegna fa tsy nariagna. Isaorako anareo jiaby, amin'ny magnaraka koa, bye, ciao.